Ary amaranantsika ny baolina kitra dia iresaka amintsika amin'ity hariva ity ny filohan'ny ligina Analamanga ndray matotota zay moa ny ahafantaran'ny rehetra azy Rakotoarimanana Enitsona Aitota izany fa voalaza moa zany araky ny vaovao mandefa hoe nisy ny fahalalaon'ny fanarahana nandritra ny andro farany fiodinana ny faharoan'ny TSB Champions League tany Fianarantsoa ny alahady lasa teo dia napakapeo ity filohan'ny ligina Analamanga ity mahakasika izay feo mandeha izay. Marina tokoa zany nisy marina ny zavatra nitranga tena tany Fianarantsoa nanafy maso zany ny tenanay teo amin'ny lalao farany moa zany ny andro farany ny fiodinana faharoa amin'ny fiadina ny tompontakan'ny Madagasikara dia nisy zany ny ngamba tonga dia tsorina dia hoe ny lalao kitranotrano ny fanaovana ekipa vaventy anankiroa dia ny Knapsa Sport sy ny Zanakala FC ka eto dia manambara zany amin'ny fomba ofisialy fa tsy ny hoe tsy fahatapakarany ekipa Analamanga akory no zava-dehibe na ny fiarovana ny club izay nisy aveto Analamanga fa ny fihetsika tahaka an'ireny zavatra nitangatra any amin'ny Fianarantsoa ireny dia manameloka marindrano ary amin'ny fonay rehetra an'ireny fihetsika azo lazaina hoe mamofady ary manimbazimba ny baolina kitra malagasy ny ligina Analamanga sy ny mpikambana rehetra tarihan'ny voalohany zany zay miteny eto zao ary tsy azona ekena ny anaikinaiky fotsiny ary ny jery fotsiny ny zavatra tahaka an'ireny raha tompona andraikitra amin'ny baolina kitra zay voalaza teo fa tompona andraikitra amin'ny baolina kitra eto amin'ny faritra Analamanga ny tena ka misy zavatra mitranga ohatran'ireny amin'ny baolina kitra ka hoe eno sy afina fotsiny ao ambadiky ny varavarana ka dia mamerina indray mandeha fa manameloka kitsirano an'ireny zavatra nitranga ireny ary miangavy amin'ny tompona andraikitra ny fédération mba ilaza ny heviny amin'ny toe-javatra tahaka an'ireny ary eto koa dia misaotra ny vahoaka ny Fianarantsoa satria izay nambarako anareo teo izay tsy ny fiarovana ekipa na ny fiarovana ny zasy na ny fiarovana ny aroa akory no antony hitenenana ny fanehoany tsy fifaliana ny gradin iray manontolo zay na ny ositsika tsy fifaliana kanefa ny ekipa ny Fianarantsoa no tafakatra ao anatin'izany raharaha zany ny tanjona zany ny raisana dia ny hoe ny baolina kitra amin'ny ankapobeny no narefarefa amin'ny tany ka izay zavatra izay no melohanay ligina Analamanga amin'ny fonay manontolo niza tompona andraikitra na iza ary ny zavatra mamoehatra sy mahamenatra dia mpilalao amin'ny ekipa pirenena maromaro no milalao eo ambony kianja ka aiza moa no azahoantsika vokatra raha ohatra nireny daholo ny toe-tsain'ny mpilalao kanefa ahoana moa tsy ametrahan'ny rehetra amin'izay zavatra rehetrarehetra mitranga raha zay tanana zavatra mitsotra dia ireny ny farana ka dia zay angamba no teny foy tsy misy fitoriana petrakay tsy misy inona fa mba ho ampalalanay amin'ny vahoaka fa tsy miombokevitra amin'ireny ny ligina Analamanga baolina kitra toe-tsain'ny tsirairay zay ny atao hoe sport eto angamba fa raha ohatra ny afaka sy nasiana fifaninanana ntsony ny eto Madagasikara fa tendrena fotsiny ny ekipa ray na ekipa ry zay tian'ny mpitatana no alefa ary ho an'ny baolina kitra manokana zay mampivondrona ny rehetrarehetra sady sport roa izy ny fomba fiteny ny pon'ny Fianarantsoa fa tonga mijery baolina karazany tapohana raha mangatsika raha ireny no hitondrantsika nyity baolina kitra malagasy ity iresaka amin'ny commune ako atoato raha ohatra tena izy tokoa zay fanamboarana zay mandrapa ao alohan'ny anaovana ny poule des as eto dia mirary soa zavatra tsara zany fa raha ny zavatra henoko talàna moa dia eto Mahamasina eto mbola tsisy resaka mikasika an'izay fanamboarana ny kianja izay ka ireny vohitra Madagasikara ty tokony handray ny lalao rehetra ao anatin'ny fifaninanana pirenena ihany koa ka raha misy zay zavatra zay dia tsy olana fa raha tsy misy zay
dia za mangataka mpanajana satria zay foana ny fimenomenoman'ny olona eto amin'ity Mahamasina ity hoe tsy mba mandray lalao mihitsy ao anatin'ny fifaninana pirenena zany eto amin'ny kianjaben'ny Mahamasina dia mbola misy an'izay indray tsy fanaovana an'izay ka amin'ny fomba ofisialy koa no angatahako ny fédération malagasy ny baolina kitra mampitatana ny baolina kitrana eto Analamanga raha ohatra ka mbola tsy okitiana ihany Mahamasina dia miangavo zahay nitazomana ny lalao ny poule des as retour eto amin'ny kianjaben'ny Mahamasina azo atao ihany koa no mamadika an'ireo lalao aloha zay tokony mbola atao na ny demi-finale ny Coupe de Madagascar na ny hafa zany mba ho atao aty aloha amin'izao kianja mbola tsy voakitika izao mba hahafahan'ny vahoaka n'Antananarivo zany mahazo an'izay fahafapo zay satria tiatsika manamarika tiako ny manamarika fa ny ekipa n'Analamanga dia manana ekipa 3 miasika ny ampahivadalana ny Coupe de Madagascar ary manana ekipa ray miatrika ny poule des as miendrika ny tokony ho atsaina ihany koa ny mpijery baolina amin'ny faritra zay ny aviany zany club zany fa tsy sanatriavina akory hoe ho atao tsinotsinona ka fiangaviana ny ligue n'Analamanga ary mino aho fa afa-po mpijery baolina eto amin'ny ligue n'Analamanga zany amin'izay fangatahako ampahabe maso amin'ny fomba ofisialy